Mila mitandrina isika satria na isika kristiana aza dia fitahany. Fa hisy Kristy sandoka sy mpaminany sandoka ka haneho famantarana lehibe sy fahagagana, ary raha azo atao aza dia ny olom-boafidy dia hofitahany. Noho izany androany tsika dia hijery fandrik'i Satana efatra hamandrihana ny kristiana. Hoy ny tenin'Andriamanitra hoe velarim-poana ny fandrika raha hitan'ny voro-manidina. Aza miala ary an, izay indray no jerentsika eo anatin'ity video ity an, manasa anao hanaraka an'izany hatramin'ny farany an, aorianan'ny générique. Faly miarahaba antsika rehetra tompoko an, tonga soa ao anatin'ity video vaovao ity an. Manonona ny fiadanan'ny Tompo aho amintsika rehetra. Misaotra anao hatrany manaraka hatrany ny pejy a. Hijery fandrik'i Satana anankiefatra isika ataony amin'ny kristiana. Inona avy ary izany? Voalohany, ny lalana rehetra dia mankany amin'Andriamanitra. Na hoe tous les chemins mènent à Dieu. Ataon'ny devoly izay hahatonga ny olona tsy hitodika amin'i Jesosy Kristy, ilay lalana sy fahamarinana ary fiainana. Isan'andro Satana dia mamorona religion be dia be izay mitory fitiavana sy fiadanana. Fa iray no Andriamanitra ary iray no mpanalalana amin'Andriamanitra sy ny olona, dia Kristy Jesosy izay olona sady nanolotra ny tenany ho avotra hisolo ny olona rehetra. Dia zavatra ho fitory amin'izao andro izao. Jesosy irery ihany izany no lalana sy fahamarinana ary fiainana. Faharoa, isika no ivon'ny sitrapon'Andriamanitra. Mila fantatr'isika fa Andriamanitra tsy genie akory ka mikosoka an'le lampe iny fotsiny dia mivoaka eo izy dia angatahantsika izay tiantsika ilaina. Fa ny laingan'ny devoly dia izay tadiavintsika olombelona dia hoe ho azontsika amin'Andriamanitra daholo. Ny fo dia mamitaka mihoatra noho ny zavatra rehetra sady manana aretina tsy azo sitranina. Raha tanterahan'Andriamanitra daholo ny faniriantsika mianakavy ireo dia ho very tsika. Mangataka ianareo nefa tsy mahazo satria diso fangataka. Mba ho lanianareo amin'ny filanareo. Andriamanitra dia manefa ny faniriantsika rehefa araka ny sitrapony ny zavatra angatahantsika. Ary izao fahasahiana izao ananantsika eo anatrehany, raha mangataka zavatra araka ny sitrapony isika, dia mihaino antsika Izy. Na inona na inona angatahantsika dia fantatsika fa azontsika izay angatahantsika Aminy. Izany hoe rehefa araka ny sitrapony no angatahantsika dia azontsika. Ny laingan'i Satana fahatelo dia izao, Andriamanitra dia mamela ny olona rehetra. Mazava be hoe tian'Andriamanitra ny olona rehetra ary tsy tiany ho very. Ary n'inon'inona fahotana vitantsika dia avelan'Andriamanitra izany. Fa io famelan-keloka io an, izay ataon'Andriamanitra amintsika dia tanteraka rehefa miaiky ny fahotantsika isika. Rehefa manohatra ny vatantsika ka tsy miverina amin'ilay fahotana intsony. Ny fitaka dia izao, manao fahadisoana anankiray ilay olona anankiray an, dia mivavaka dia avy eo afaka herinandro dia miverina indray. Dia miverina foana dia ohatr'izay hatrany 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 hatrany. Izay ilay fitak'i Satana izay. Hoe ianao nge avelan'Andriamanitra e, tsy maninona fa ianao reraka fa afaka manota ianao, afaka mangalatra ianao, afaka mijangajanga ianao. Laingan'i Satana izany. Hoy ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Ohabolana, Izay manafina ny fahotany tsy ambinina, fa izay mitsotra ka mahafoy izany no hahazo famindram-po. Sambatra izay olona matahotra mandrakariva, fa izay manamafy ny fony dia hidiran-doza. Ny laingan'i Satana dia izao, Afaka miverimberina manota foana ianao fa ianao ange avelan'Andriamanitra e! Ilainao izany. Reraka anie ianao e! Avelan'Andriamanitra foana ianao. Noho izany mila mailo isika. Mahafetifety kely izao fa maninona aloha raha mba misotrosotro kely aloha, maninona raha mba mifokafoka kely aloha. Ny laingan'i Satana fahefatra dia izao, Andriamanitra dia fitiavana 100%. Ny Baiboly dia milaza amin'izany hoe Andriamanitra dia fitiavana. Dia asehon'ny devoly hoe afaka miaina araka izay tiany ny olona anankiray. Hitantsika izao amin'izao fa efa lasa tena afaka ekena ny fanambadian'ny lahy samy lahy, ny fanambadian'ny vavy samy vavy. Dia ohatry ny hoe eken'Andriamanitra koa izany zavatra izany. Tena hoe ohatry ny hoe sarotra mino an'izany. Fa laingan'ny devoly izany. Satria tsy ampy. Mila fantatr'tsika izao, Andriamanitra dia fitiavana. Nefa anie mila tsaroantsika ihany koa fa Andriamanitra dia mpitsara. Ary mila fantatr'tsika fa Andriamanitra dia afo mandoro, afo mandevona. Fa Jehovah Andriamanitrao dia afo mandevona. Eny, Andriamanitra saro-piaro Izy. Tsarovy fa Andriamanitra dia marina, Andriamanitra dia masina. Andriamanitra dia mankahala fahotana. Izay no antony nahafatesan'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana satria Andriamanitra dia tezitra amin'ny mpanao ratsy mandrakariva. Ary ny fahatezeran'Andriamanitra dia nazerany teo amin'i Jesosy daholo izany nahatonga ny tany aman-danitra maizina. Ary tsisy afaka nampionona ny fahatezeran'Andriamanitra afa-tsy ny fahafatesan'i Jesosy irery ihany. Jesosy Kristy no ivon'ny zavatra rehetra, avy aminy famonjena, ary tonga Izy hamonjy ny olona rehetra ho afaka amin'ny fahotana, ary hananantsika ny fiainana mandrakizay. Hafatra sarotra nefa ny marina nozaraina tamintsika teto androany. Ny marina no hanafaka anareo tsy ho andevo. Ny ahafantaranay fa tianao ilay vidéo dia mi-liker ianao, mi-commenter sy mi-partager. Dia raha mbola tsy abonné amin'ny pejy ianao dia manasa anao hi-s'abonne amin'ny pejy an, dia manasa anao an hizara ny vidéo satria maro ny olona mila an'izany fahamarinana izany an, hitanao manokana anie ny Tompo an, manome fotoana antsika amin'ny eny anio toy izao indray an, veloma tompoko.